mianatra eo tongotrao. Tonga eo amin'ny fotoana famerenana ny lesona ny zazakely indray tsika. Faly miaona amin'ny zazakely sy ny zazaminony rehetra izay manaraka izao fandarana izao. Nareo koa faly eo? Eny ary efa vonona daholo ve? Efa mahazo toerana tsara? Efa afaka iaino? Andao ary isika ifampiarahaba e. Ao ary, manahoana, isa, roa, telo. Manahoana, faly tafahoana, raha vao mahita anao, manahoana ianao. Manahoana ny zazakely sy ny zazaminona, salama tsara ve? Efa salama daholo? Efa tsy misy lelolelo kely intsony, efa tsy mikohaka e? Efa salama. Eny ary e, amerina ny lesona fahavalo tsika izao. Lesona fahavalo. Efa be da be lesona vitantsika. Ao ary, ny lohateny lesona fahavalo, lohateny afaka manampy an'Andriamanitra aho. Tsara be izany lohateny izany. Afaka manampy an'Andriamanitra aho. Afaka manampy an'Andriamanitra hono tsika. Tsy anjery. Matoky an Jehovah ianao ka manaova soa. Matoky an Jehovah ianao ka manaova soa. Isika dia afaka manampy an'Andriamanitra. Ao akipy ny maso, akipy daholo ny maso aingana. Isa, roa, telo. Dia ampiratina indray ny maso. Ao ary, inona ny hitanareo? Mahita mazava, mahita zavatra tsara tarehy, mahita n'olona ao an-trano, mahita mpampianatra lesona, fanomezana avy amin'Andriamanitra io maso io. Cadeau nomen'Andriamanitra ny maso. Tsara fanahy Andriamanitra satria manome antsika fanomezana foana Andriamanitra. Ao ary, teneno indray ny anaranao e. Iza ny anaranao? Iza ny anaranao? Teneno hoe? Davida hono. Iango. Fe, i Jo. Samy manana ny anarany daholo. Teneno mafy be indray ary ilay anarana teo. Jo. Iza nampianatra anao an'izany? Andriamanitra. Fanomezana, cadeau avy amin'Andriamanitra ny vavantsika mahay miteny. Dia ataontsika ahoana raha izany Andriamanitra satria manome cadeau antsika foana izy? Ataontsika ahoana? Andao koa izy ary mba omentsika cadeau e. Andao koa izy mba hampitsika. Andao itsika hijery karazana bibikely indray e. Izay manampy an'Andriamanitra. Iza nefa nahita vitsika? Le vitsika mandehandeha kely ao an-trano kely pititiny kely iny. Ny vitsika dia bibikely izay manampy an'Andriamanitra, mpanampin'Andriamanitra. Mazoto ny vitsika, mazoto be ny vitsika mandeha mitady sakafo. Mazoto be ny vitsika fa na avy ary ny orana dia mandeha izy. Na mangatsiaka be ary ny andro dia mandeha izy. Na mafana be ary ny andro dia mandeha izy. Dia mandavaka tany izy. Entiny sakafo dia alatsany any anatin'ilay tany any dia ampiriminy tsara any. Dia amin'izy ilay mandavaka tany iny dia afaka miditra any anaty tany ny rivotra. Dia manome aina ny zavamaniry, ny fakan-javamaniry dia maniry tsara ny voninkazo, maniry tsara ny bozaka. Izany ireny vitsika ireny dia manampy an'Andriamanitra amin'ny fikarakarana ny zavamaniry. Mahay be Andriamanitra ampiasainy ny biby hanampy azy amin'ny fikarakarana ny zavatra maniry. Ary isika, inona koa ny azontsika atao mba hahatonga antsika hanampy an'Andriamanitra, mba hahatonga antsika ho mpanampy an'Andriamanitra? Inona no azontsika atao?
ampiasatsika ny masontsika le fanomezana nomen'andriamanitra hijery zavatra tsara, tsy mijerijery tele ratsy io, tsy mijerijery dessin animé mampianatra zavatra ratsy, fa mijery ny zavaboahary. Ampiasaina ny maso hijerevana ny zavatra tsara, ampiasaina ny vava hitenenana ny fitiavan'Andriamanitra amin'ny olona rehetra, ampiasaina ny vava hilazana ny fitiavan'Andriamanitra amin'ny olona rehetra, ampiasaina ny vava hitenenana zavatra tsara. Manampy an'Andriamanitra ange zany satria manampy an'Andriamanitra amin'ny fitenenana zavatra tsara amin'ny olona. Ampiasaina ny vava anaovana hira fideranan'Andriamanitra, anaovana hira fideranan'Andriamanitra. Ampiasaina koa ny vava itsika hizarana fitiavana, mitsika dia mizara fitiavana amin'ny olona rehetrarehetra. Andaontsika hangataka amin'Andriamanitra ka hiteny hoe Andriamanitra ray malalo te hanampy anao aho. Averena ange Andriamanitra ray malalo te hanampy anao aho. Dia ampian'Andriamanitra tsika mba hanampy ny hafa mandrakariva, hanampy an'Andriamanitra ihany koa amin'ny zavatra rehetra izay atao. Te hanao an'izany ny zazakely? Angatao Andriamanitra hanampy anao. Ary afaranantsika lesona fahavalo, afaka manampy an'Andriamanitra aho. Tsy anjery matokian Jehovah ianao ka manaova soa. Zay indray zany lesitsika e. Andaontsika rivavaka dia hifanao veloma satria vita ny lesona. Akambana ny tanana, ahondrika ny loha, hivavaka isika. Andriamanitra ray malalo, ampio aho mba hay manampy anao satria te hanampy anao aho. Misaotra raha eo. Amen. Mirava ny sekoly ary. 1, 2, 3. Mirava ny sekoly sabatanay izao, veloma veloma manaova ny soa, veloma veloma endre tsarako, veloma tompoko. Mianatra eo an-tongotrao